Coucou ex-na. Mandainganao koa tsy mahatsiaro. Coucou ex-na. Nanegninanao tsy nidoko. Coucou ex-na. Ko manao faza mifamaka. Ex-na, ex-na, ex-na. Koataketo anao antsika fa nitoto. Tsy avelako anao koa tsika ka mandraigna. Ambony tratrako aketoko anao mitoko. Anao mitoko, anao mitoko. Royal Cuisine 414, Sainte Bazar, RN Prod, Hot Zone manolotra ho antsika Point Carré. Point Carré. Louis, ça va? Ça va. Tonga soa eto amin'ny Point Carré, miarahaba anao zay. Miarahaba antsika jiaby zay mijery Point Carré jiaby. Miarahaba anao koa zaho. Yes. Ah, izy moa dika zegny i ex anah manko miboaka taloha, zay miboaka ngôma amizay. Dika zay ma tsy arakaraka le vava nataonao zay boka ngôma ex ino le mifampitohy sa tsy mifampitohy izy? Izy ndraiky zagny tsy hoe mifampitohy fa choix nahira boaka. Hoe naboaka zagny ex anah voalongany de après ex anah misy son nataoko tamin'ny TikTok, acoustique izy voalongany. Nataoko acoustique le son voalongany de zavako raha niteraka karaha niteraka buzz raha nataoko acoustique. De izy nataoko acoustique amizay de nitady le version commerciale taminanjy za. De natao clip de izy karahan'zay. Izy miboaka igny. Ya, izy miboaka igny. Ah ouais. Araka fizahavagna anazy e, ohatran'ny hoe tamin'ny taogno ty zay tonga de hoe nahaizan'olo anao nefa efa maromaro ihany raha zegny naboakanao zay. Efa taogno firy zay nidiranao tagnatin'ny lamoziky Lois? Za zay fa taogno 2020 za fa tagnatin'ny lamoziky 2020. 2020? Ya. Ah ouais. Depuis 2020 za take somary se concentré kely tamin'ny resaka asa sôratra foagna fa tsy de nihira loatra. Ah ouais? Ya, mandotratra hiran'olo fô ndraindraiky karahan'ireny fô. De zay nahatonga anao nanapa-kevitra fa za tonga de hagnano tanteraka hiditra agnatin'ny professionnel resaka mozika. Ino nahatonga zay? Nahatonga anahy nanapa-kevitra aminanjy zegny karaha reraka loatra manoatra hiran'olo fô moa. Aleo mbô ya, aleo mbô manoatra ny tegna ndraiky zegny an-tegna. Karahan'zay edy izy. Asa tsapanao va le hira le raiky hoe Coucou ex anah igny? Agnisan'ny hoe misy manko hoe renvoi ke olo zegny mankafy magnaraka zegny fa maro zegny ny olo zegny hainy hoe ataontsika hoe nanonga moraly izy baka amin'ny ex nazy. Tsapanao ve zay raha zay Lois? Ya, io ndraiky tsapako izy satria antegna manoatra ananjy de mahatsapa le émotion antegna agnatin'le hira. Le rivotra le hoentin'le hira. De en plus koa zagny le magnano coucou ex koa zagny tsaratsara io. Fa amin'ny avis-nao personnel tsy nahatsapa touché ve ex-nao tampohan'hira igny? Maro e. Sérieux? Maro e. Maro. Mahatsapa tegna hoe c'est comme si zareo natao coucou agnatin'le raha. Non, zareo natao coucou de namaly coucou koa. Alain-jareo coucou koa izy avy takeo. Aiza moa quartier nareo à Tamatavy Lois? Za zao Tamatavy TB5, Tanambao 5. Tanambao 5 zao tegna mitrainy akagny. Ah ouais? De tegna tany ipitrahako ndraiky ny Anjoma. Anjoma. Quartier Jean Kely sy Pasta. Ah ouais. Za matoky rehefa hoe izy anao taloha nanoratra hiran'olo ataoko fa maromaro foa ny gong namanao, ny manafo namanao ny agny an-tanàna agny. Azonao ataontsika hoe ny olo zegny anisan'ny niarakaraka taminao na tany aloha mbola tsy nihira fa surtout le hita hoe anao fa niditra agnatin'ny resaka monde na mozika. Azonao ataontsika hoe ny manimanafo niaraka taminao taloha ary mbola eo hatramin'izao. Tamatavy. Ya. Manafo niaraka taminahy taloha zao. Le Na tegna mpiara-miasa, hein. Le tegna marivorivo aloha ny ohatra hoe mpiara-miasa izy de agnaty label-nay Jodasy. Ah ouais? Club Bandem, ouais. Club Bandem. Regny zao tegna mifankazatra aminazy sy mifankaiky anazy satria regny zao karaha zare mandrendriky agnaty lamozika. Satria zay zany agnaty label araiky de zare zany nitaiza anahy. Koa tsy zare zany tsy karahan'zao zegny za e. Ah ouais? Koa tsy zare, ya. Ah ouais? Ino nga agnaran'ny label nareo? Indiano Music. Ah ouais? Nanao koa ny fandraisanao fa hoe na dia efa maro ny hira naboakanao taloha tagny, fa ataontsika hoe agnisan'ny tegna anaizan'olo magnerana an'i Madagasikara jusqu'à agny ivelany, satria araka ny hitako agny dia andeha soma ivelany anao tsy ela amin'ity taogno ty, bôkô misy amin'ny Nosy Be koa anao zay koa ny amin'ny le 3 anao koa soma amin'ny Nosy Be koa magnano pool party ny festival Somarô. De nanao koa le hoe le sensation anao tamin'ny hoe io fa le ex na voarain'olo e, nanao akory tamin'izay? Izy ndraiky zany. Fa hehe sa hoe tsofa izy nao? Izy ndraiky zegny fa hehe fogna satria le hira rô zay mpitandregnesagna ananjy, olo mpitandregnesagna ananjy tian-jare. Na hira igny mbola tsy miboaka efa maro be olo mitandregnesagna ananjy zay tany jiaby de tian-jare izy. Ah ouais. De jusque atao TikTok efa take de ni-buzz tamin'ny TikTok de zay fô lasa izy efa take. Ah ouais. K'izy moa tegna grave sa be karaha nataon'ny ex anao anao io tagny? Un peu. Un peu. Yeah, un peu. Kazana. Eh, dikan'izay anie izy koa tena fa miaraka amin'ny koa olo miaraka amin'ny Lois, dikan'izay koa fa saraka de eritrereto fa dikan'izay anao tsy maintsy agnaboagnanaovany coucou magnaraka agny. De ataontsika amizay io fa zegny tonga ny tournée maro samihafa de niboaka igny ngômanao fa anao agnisan'izegny ataontsika hoe tube agnisan'ny hoe tegna hoe maro ny mpankafy izay, izy koa ataontsika hoe mbala jeune branché de tsy maintsy mankafy raha Lois. De ino amizay ary ny projet zegny anao avy amin'ny ankapobeny, Lois? Ino raha mety mbala ho avy eo? Fantatry ny tanjona. Projet nakatokato zay, je ne sais pas mois d'août ake angamba za misy clip araiky andeha tournegna de aboaka. Mois d'août, tokony ho izy mois d'août, septembre, octobre tokony misy clip hiboaka fognany. De magnarakaraka ake possible misy audio madinidinika miboaka akeo mifagnarakaraka aminanjy akeo. Ah ouais. Ya. Ino no nahatonga le agnarana hoe Lois? Tonga agnarana Tegna hoe agnarana io sa hoe nom de scène? Agnarana nom de scène fô izy io. Tonga agnarana hoe Lois, le lettre L zagny efa tiako. Lettre L. De za zagny fan misy artiste nigérien zay za fan ananjy, Wizkid. De le Wis igny nalaiko. Le Wis taminanjy fa le Z nalako de nisoloiko S fô. De le L io zany natampina tam'le Wis de izy hitako hoe saika hoe Lewis. Lewis fa karaha hitako karaha mavesatra be aminahy le Lewis. De nifandinika za avy takeo de natao Lois foagna izy avy takeo. Lois. Ah ouais. Karahan'zay. Par rapport amin'ny texte, satria rehefa mizaha anao mihira, mitandregny le hiranao a, dia avy amin'ny fo be zay. Ry ve hoe juste hoe inspiration mandalo de soratana, sa hoe le raha iainana mihitsy zegny texte-nao aby re mahatonga le izy hoe sensation-nao ambony be am'le raha? Izy zagny mifangaro, ndraiky zagny karaha ny raha iaignako le aboakako agnaty le hira. Fa ankamaroany matetika karaha iaignako. Ah ouais. Tonga de raha iaignako mihitsy le ankamaroany, satria izy moa kôfa raha iaignana matetika de mbô malaky zagny izy miainga rehefa raha iaignana. Ka na manokana zao, za kôfa mamoron-kira matetika raha iaignako fogna le No avoaka eo. Aboakako matetika. Ah ouais. Ah, ataontsika hoe amin'ny anao mpanakanto jeune zay, araka fizahavanao izy, surtout ny ao Tamatave ao, hoe amin'ny lalagna nandalovagna, sarosarotra ihany sa mora le hoe io fa hoe rehefa tia hagnano lamoziky zay amin'ny ankapobeny eto amintsika, indrindra hoe jeune zay, fijerevanao anazy? Izy ndraiky sarosarotra satria Ino mety mampasarotra anazy? Mahatonga ananjy sarotro, maro mpihira, de maro mpihira moa ka zagny samy manana mpitandregny ananjy, de agnatiny koa zegny sarotro zany volagnana ananjy satria maro zany mpihira de maro zany concurrent e, tsy concurrent volagnana ananjy fô ya, concurrent ny agnarany agnatin'izegny satria Surtout koa agnaran'olo jiaby fa maro koa olo jiaby io de tegna mila mametraka. Na ouais. De ino fomba azy ataontsika hoe ny herin-tsaigny na herim-po andesinao fa hoe na de efa maro aza ny mpanakanto zegny efa malaza ny amin'ireto style mozika jeune ataontsika reto afro aby reto, fa za tonga za zany fa za andeha hagnapetraka io fa misy mpanakanto Lois. Ino ataontsika hoe ny herim-po na herin-tsaigny nanagnanao fa hoe tsy maintsy vitako ty? Izy moa ka zany le personnalité antegna, ohatra ka hoe antegna hoe antegna tsy mitovy ny riano, tsy mitovy ny riano, de aboaka antegna le tsy mitovy amin'ny riano antegna fa le ny antegna manokana aboaka. Zegny le nahatonga antegna hoe matoky tegna satria samy manana ny ananjy zany, ohatra le style, de karaha za zao manana style manokana, misy namako manana style anjy manokana, de samy manana style-nanjy de samy matoky tegna am'le style-nanjy, ya, karahan'zay. Ny mariparanantsika anazy alohan'ny resanao ny hafatra ho an'olo jiaby, satria manko mety misy olo am'le hira tafara rony voaka igny no tegna anaizan'ny olo izy, fa izy volagno zay hoe rehefa mizaha YouTube-nao ohatra de efa misy hira efa niboaka taloha tagny tam'zay fotoagna zay, ka za mangataka mba tiako tohinao hoe misy titre ny hiranaka karaha zay volagna, de mba tiako ataonao ny refrain-nazy zegny amin'ny hira zegny efa mivoaka ankoatra ny ex-na sy ngomanao iny zao hira fa talotaloha tagny Louis. Hira le araiky mbola hainao parole, araiky fa nivoaka. Le efa miboaka. Eh, araiky mbola tadidinao parole. Jiavika. Ohatra ino, ohatra talotaloha tagny? Ninahy zao zagny clip-na voalongany. Ah ouais, ah ouais, magnisa telo za de ataonao hely hoe lesony agnaty zay, isa, roa, telo. Rambesa tagnako, tazoma tagnako, vo hameko anao fitiavako, tiako masonao tarafako, safavono ipetaka, itsangana fa tsy petraka, sagnatry aza itsapetaka, foko babonao tanterake anao, tiako nina e, nina e oh. Anao tiako nina e, nina e oh. Anao tiako nina e, nina e oh. Nina e oh. Mba saiky fa satria manko izy ty manko émission naka sao de lasanao ndraiky manko malaza amin'ny émission ty manko tsy pare Louis. Dika zegny hoe farafarany maregny anao mihira magnano a cappella, dika zay izy koa supposons hoe sa hoe misy show maventy ohatra andeha atao, de hoe tonga de hoe ah, revy ty ndraiky aloha atao misy resaka acoustique, de anao tsy mavozo? Ah, tsy mavozo. Izy koa acoustique. Tsy mi-live? Non, live tsy mavozo za. Mavita fô. Vita fô. Vita fô. Afatra tiako ataonao eto ho an'olo anankiroa. Anankiray voalohany e, tonga de lefanao zao, ro io zany mpankafy anao, fa ro io zany olo araiky zegny hainy hoe nanao tam'le hira hoe ex-ana igny, dia ro agnisan'ny hoe natsa Paris, de efa niboaka ex-ana, de ro lasa nagnana angôvo, nanagna hery. Ameza afatra ro olo jiaby zay tsenika aloha izy, ho an'olo zegny hainy hoe baka amin'ny hira ex-ana nampatanjaka izy e. Pasiava afatra manoko ho an'zareo. Ya, ohatra ka hoe avy tamin'ny hira ex-ana igny zany nampatanjaka anare jiaby, de mbola misy raiky magnaraka koa kô ho an'ny ex koa izy koa misy valiny zegny izy igny, ho an'olo jiaby zay nankafy ex-ana igny mbola misy valiny izy igny ambadika akao, de aboaka audio tsy ho ela izy, mety aboakako audio, je ne sais pas, katokato zagny izy. Ah ouais. Ya. De ny hafatra araiky magnaraka zay ho an'olo jiaby zegny ataontsika hoe efa mankafy sy ho an'olo zegny hoe zao fa sambany hoe ay moa misy an'izay Louis zay moa ny agnatin'ity sehatra la musique ty. Ny hafatra anao ho an'olo jiaby, Louis? Hafatra ho an'olo jiaby zay mpankafy Louis zegny, Louis tsy mitsahatra mikandra mamboatra hira vaovao, mamboatra hira tsara ho an'ireo jiaby mpankafy anahy, ary miezaka foagna zaho magnano asa faran'izay tsara zegny mba hahatonga mpankafy jiaby afa-po fognany amy raha jiaby zay aboakako akeo. Yes, zay ny resadresaka zegny nataontsika iaraka tamin'ny Louis ny teto amin'ny Point Carré, de mirary soa tohizany lafiny mozika maro samihafa, dia mazava ho azy koa ho hitantsika matetitetika eto izy koa misy ny hetsika maro samihafa zegny ny atao, satria maromaro ny toerana zegny ny imboany agnatin'ity vacances ty izay, ka dia isaorana antsika jiaby ho an'ny magnaraka koa. Louis, merci beaucoup. Ok. Yeah, isaorana antsika teto amin'ny Point Carré.